Nahoma toko voalohany. Faminaniana ny amin'ny loza hanjo an'i Ninive, dia ny bokin'ny fahitan'i Nahoma Elkosita. Andriamanitra saro-piaro sy mamaly heloka ny Tompo. Ny Tompo dia mpamaly heloka sady be fahatezerana. Ny Tompo dia mpamaly ny rafilahiny, ary mitahiry fahatezerana hamelezany ny fahavalony. Mahari-po Andriamanitra sady be hery ary tsy mety manamarina ny meloka. Amin'ny tadio sy ny tafo-drivotra no lalan'ny Tompo, ary rahona no vovoky ny tongony. Miteny mafy ny ranomasina Izy ka mahantakina azy ary mandritra ny ony rehetra. Malazo Bazana sy Karmela, ary malazo koa ny vonin'i Lebana. Mihorohoro eo anatrehany ny tendrombohitra, sady miempo ny havoana, ary mientanentana eo anatrehany ny tany, dia ny tany onenana sy ny mponina rehetra ao aminy. Iza no mahatoetra eo anoloan'ny fahavinirany? Iza no mahatanty ny firehitry ny fahatezerany? Aidina toy ny afo ny fahatezerany, ary mirodana eo anoloany ny vatolampy. Tsara Andriamanitra, fiarovana mafy amin'ny andro fahoriana, ka mahalala izay mialoka aminy. Fa amin'ny riaka manafotra no hanafoanany ny fitoerany, ary ny fahavalony dia henjehiny ho any amin'ny maizina. Inona no heverinareo ho enti-manohitra an'Andriamanitra? Fahafonganana no ataony, tsy hiverina fanindroany ny fahoriana. Fa na dia miforiporitra toy ny tsilo aza ireny, sady voton'ny divay mahery fibobohany, dia ho levona tokoa toy ny vodivary maina izy. Avy tao aminao no nivoahan'ny anankiray izay mitsain-dratsy ho enti-manohatra an'Andriamanitra. sady mamoron-kevi-dratsy. Izao no lazain'Andriamanitra, Na dia tsy latsaka isa ka mbola maro aza ireny, dia hofongorana ihany izy ka ho levona, fa efa nampahory anao Aho, ka tsy hampahory anao intsony. Fa ankehitriny hotapahiko ny ziogany ho afaka aminao, ary hotosako ny famatorana anao. Ary Andriamanitra efa nandidy ny aminao hoe, Tsy ho velo-maso intsony ny anaranao. Hataoko tapaka tsy ho ao an-tranon' Andriamanitrao ny sarin-javatra voasokitra sy ny sarin-javatra anidina. Hanao ny fanasana ho anjaranao Aho, satria hita fa latsa-danja ianao.